Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Mister Maizy Noelah. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Mpilalao ny tantara. Louise Ravelosoa. Sinezy Faly. Fety Raobelina niaraka tamin'i. Fifi Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mister Maizy Noelah. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Mandrosoa ary ianao ry Max a! Ah, misaotra betsaka ry Tania. Mipetrapetraha e! Ireny ny seza. Otry, fa inona koa ty mahavariana anao ry Max a? Ah, ka Tania koa. Ohatry ny hafahafa be izany ity tranon-dry Tania ity. Maizimaizina hafahafa. Dia aty mihitsy ve no mipetraka? Trano tokana voadidina ala be. Max a, fa inona ity mahazo anao? Ndry koa, aa tsy izany fa gaga amin'izao zava-misy izao fotsiny akia za. Hoe maninona izany no mitokatokana be ohatran'izao misy anareo e? Sady amin'izay nge ka aty anaty ala be aty e! Efa e! Ka aty re ny tony sy milamina. Hum, na dia izany aza ko. Dia tsy matahotra ve nareo aty? Atahotra inona koa? Sady ohatran'ny tsy ao mihitsy anie elah izany e! Fa maninona? Aa, tsy maninona ka. Fa hono hoa, ary aiza ilay hoe renibe anao ka? Ao an'efitranony ao izy ko. Efitra aiza? Fa angaha moa tsy efitra iray ihany ity tranonareo ity ka? Sa hoe trano hafa? Odry, fa lasa aiza? Fa lasa aiza ianao teo ry Tania? Fa ahoana ry zao e? Dia rivotra avy aiza koa izany? Nikaratoka daholo ny varavarana rehetra sady ohatry ny lasa maizina be koa ato. Fa iza koa izany e? Fa ahoana ary izao e? Tania! Tania! Fa lasa aiza ianao teo e? Tania hoa! Tania! Max a! Max hoa! Max! Tania, fa aiza ianao izany e? Any hoa, aiza ianao ry Tania? Mama, ary inona izany zavatra mangatsiaka be mikasoka ny tavako izany e? Za ihany akia ity malala a! Ah, fa inona izao zava-mitranga izao ry Tania? Fa iza marina ianao e? Oay, tena misy misintona ny tongotro. Ah, vonjeo e! Ah, vonjeo e! Fa iza izany? Fa ho entinao aiza ry Tania? Ah, avelao ny tongotro fa marary ange izany. Ay, maty aho! Maty aho lamosiko! Ay, vonjeo e! Mama! Nanao ahoana izy tato ry Nenibe? Io, io mbola matory io ry kala a! Ndraso ho tairiko. E! Ô ry tovolahy, mifohaza! Mifohaza amin'izay! Mifohaza fa efa maraina ny andro e! Fa aiza izany ka? Kay, tena marary ahy izany atoko izany. Ay, marary mihitsy. Efa taitra. Ie. Tania, fa ahoana izao e? Oay, fa iza koa ity ramatoa be mampatahotra ity ry Tania? Any hoa, dray, jereo ity endriny fa ohatry ny tsisy maso intsony fa rano mivoaka avy any. Ity halavan'ny nifiny, inona re ity ry lanitra ô? Aa, aza miteniteny foana ry Max a! Ianao ve adala e? Maninona no ataonao an'izany ny rafozam-be anao? Inona? Iza koa no vinantiny io? As! Ao nareo andehanako ka! Oay! Oay! Tô! Ohatry ny tsy afa-mihetsika, tsy afa-mihetsika eto aho. Fa ahoana e? Ahoana izao e, an? Marina daholo izany zavatra teneninao izany ry tovolahy a! Tania a! Andeha alaivo ny fitaovana fa noana aho e! Eny ry nenibe a! Fa ataonareo inona ato e? Fa iza marina nareo a? Mifona re tompoko. Mifona e. Avelao re handeha e. Mifona, tena mifona marina e. Efa tratra ianao izao ry Max a! Efa tsisy hevitra intsony. Efa eto an-tanan'i Bebe Nou e! Ty ary ilay tandrok'omby nenibe a! Fa, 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 toy inona koa inka a? Misaotra retsy a! Hitrohana ny rà anao re ty e! Maninona? Ataoko hoe adala nareo, fa maninona koa ary an tsy afa-mihetsika eto e? Ah kosa e! Fa inona mihitsy no tianareo atao e an? Kay! Ay! Ay! Mihetsika indray ilay aretina an-dohako ry nenibe a! Kay! Izany ve retsy? Andraso ary. Zay e! Oay! Tena nisafo ny fotsiny tarehin'ny tany ahy dia tonga dia torana nitarapoka amin'ny tany. Lanitra ô! Fa inona re ity hita masoko e? Ah! Tena mbanana ety amiko ilay tandroka ah! Ah! Mifona re tompoko ô! Ah! Mifona e! Tena tsy afa-mihetsika ny vatako iray manontolo. Fa ahoana ary izao e? Ah! Vita ve ny teninao e? Efa te hianoka ny ranao mantsy aho io e. Ary ataovy veloma amin'izay koa ny tany e. Aoka re tompoko, mba mamindrà fo re, mifona e. Tena ho an-jatony ety amiko ilay tandroka marani-dobo iny. Ah! Ah! Inona ity? Maty! Taiza tontolo loatra ny rà marina. Tiako ery. Ary alao ho tatazako amin'ny vava fa very fotsiny ity izy. Zay. Andraso karakaraina amin'izay ity izy. Odry. Zay koa ilay kalakely ity mbola tsy taitra ihany. Viva 98.8. Fa mbola aiza ihany koa ary Alex e? Mety mbola namita an'ireo asa tsy vitany indray izao inko ka miditra maraina tsy. Hum! Ty kosa eny leriko. Ary ohatran'ny taraiky be tsika izany e! Fa ahoana e? Hum, azafady lesy e! Misy programa kely hovonjeko izay lesy rahampitso maraina dia vitaiko teo daholo aloha ny anjarako a! Hum. Hitan'lah izany ry Val a! Ary andao amin'izay handeha e! Sady tsika irery koa sisa ny eto. Fa inona koa ary ity mamaky an'i Masera ity e? Fa nga tsy hoe hiodina kely indray tsika? Hiodina ahoana koa e? Tsy azoko mihitsy. Fa ahoana izany ry Val? Ndry koa! Vazivazin'i Alex akia izany e! Tsisy an'izany eo. Mandainga amiko elah a! Tsory izay tena marina ry Val a! Ho aiza nareo a? Fa inona koa ary ity maka lagy be ity ry Rosa a? Bandy anie izay e! Oka lesy ry Alex a! Ka zany ka! Hita fa tsy tiany le resaka, mbola ataon'lah ihany. Ssss! Ein! Tsisy an'izany akia Rosa a! Hay! Tandremo ary a! Ary andao amin'izay ka! Ary maninona moa raha miaraka tsika? Miodina kely any amin'ny ville any dia mody avy eo. Sa ahoana? Humm! Tsy mazoto amin'izany aloha i Sir Alex a! Sa ahoana akia Malala? Eo dia mody izany. Maninona izao raha tsy mihatsara velatsihy ohatran'io ka! Reny nareo mba tomiko hamonjy alim-bavaka malaina ery! Sady nga moa tsy hoe tsy manam-potoana indray nareo rehefa hariva ka! Ndry koa! Ndao hiala ka! Fiainana mamy be ity rangahy ka kana lagy be ohatran'izany. Nahazo ihany koa aloha ialahy ry Rival nahazo an'i Rosa a! Masina be! Za ihany rangitiny eo ry Alex a! Matiko elah a! Ssss, nareo reto koa rangahy tena ohatran'ny zaza kely a! Eny e, vazivazy akia izany e! Fa nanao ahoana marina akia le raharaha nanjavonan'ilay naman'ny zokinareo iny e? Max moa ilay anarany teo? Humm, mbola tsy nahenoam-baovao mihitsy aloha hatreto e! Herinandro izay no nanjavonany tampoka. Humm, tena henjana be nge ity ry Alex e! Tena mampalahelo. Dia bandy be iny ve lesy dia tsy hita popoka teo? Tena tratra hariva aho ity marina. Tsy nahita bus intsony koa. Efa amin'ny 10 alina kay izao. Mangina tanteraka ny lalana. Soa ihany koa aloha fa efa mahazatra ny bandy ity lalana ity e. Tsisy atahorana. Oay, ity izaho koa. Ary ohatran'ny misy olona anie ery alohako ery izany e. Tena hifanena amiko mihitsy izy izany. Olona avy aiza dia ho aiza amin'ity andro alim-be? Manahoana e? Ah! Ary toa vehivavy. Manahoana tompoko? Tay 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 tay. Sipa avy aiza amin'ity andro alina be ity koa ary ity? Sa vahiny? Kay! Sa fofona manitra be. Ah! Ah! Mavesatra be ilay fofona avy any aminy. Hono hoa azafady raha tsy mahadiso? Ahoana izay? Tsy izany fa vahiny eto aho. Eny tompoko. Izao mihitsy aho io vao tonga dia saika mba hitady toerana ahitana an'ireny trano fandraisam-bahiny ireny e. Mba handriako an'io alina fotsiny aloha. Hay vahiny ianao? Ie. Hitady hotely hono izy. Izy anefa ity tanam-polo. Tena tsisy tahotra mihitsy ny endriny na kely ary. Tena mbola lavitra eto anefa ny misy hotely ry tovovavy a! Fa ahoana? Izany ve tompoko? Ie. Sao dia mba afaka atoritoronao ahy fotsiny ary ny lalana mankany azafady e? Ka onja be ny foko mihaino an'izany feo an'izany. Ary maninona moa raha ho entiko any an-trano izy e? Sady izy koa tsy ratsy an! Za rahateo tokan-tena. Humm. Fa hono hoa? Fa ianao moa izany avy aiza? Dia tsisy olona hivantananao akory ve izany aty ohatra ka? Avy any ambanivohitra be any aho io, dia hitady asa no alehako aty. Dia ahoana ramose a? Atoronao ihany ve ilay lalana? Sady ny andro koa ity mandroso ho alina ihany. Andao ary aloha any an-trano raha tsy mampaninona anao e. Dia rahampitso hitantsika eo indray izay atao. Aa! Sao dia manahirana izany ka! Sady za ve olona tsy fantatrao akory amin'io? Tsisy bedy akia izany ry kala a! Olona mila vonjy anie ianao e! Rariny raha ampiana! Sady ny tany rahateo koa tsy milamina a! Indrindra ianao vehivavy. Andao re fa tsy maninona a! Aza matahotra fa bandy misaina sy tsara fanahy ity. Viva Radio nanolotra ho anao teo Mister Maizin'i Noelah. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Novelomin'i. Louise Ravelosoa. Sinezy. Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Fifi. Sofaniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Mister Maizin'i Noelah. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.